Ry avako malala ao amin'ny tompo ho aminareo hatrany ane ny fahasoavany Jesoa Kristy ilay tompo ny finoantsika. Amen. Eto ambavaka ny fitoriana ny filazantsara. Eto ambavaka ny fitoriana filazantsara. Eto amin'ny mofinainantsika anio, bokin'ny Romanina 5:10, andininy 7 hatramin'ny 7:30, dia miantso atsika hitondram-bavaka ny fitoriana ny filazantsara. Ambaran'ny apôstôly Paoly tamin'ireo kristianina tany Roma fa mila fifanomezan-tanana ny asa fitoriana ny filazantsara. Antsona ny mpino rehetra hiara-entana amin'ny fitoriana ny filazantsara, ary endrika iray izay sehoany zany fiara-mentana izany, ny fahatsiarovana-bavaka ny asa izay atao. Indro ary antsony Paoly ireo kristianina ny Roma hahatsiaro ambavaka azy izay hiatrika ny fitoriana any Jodia, indrindra eo anatrehan'ireo izay tsy mino na ireo ataontsika hoe ireo jentilisa. Tamin'izany moa zany tsy tena jentilisa loatra fa ireo jiosy kanefa tsy mino ny tompo. Amin'ny apôstôly Paoly dia zava-dehibe hiankinan'ny asa fitoriana filazantsara ity fitondranam-bavaka ity. Tena mialo lalana ny asa fitoriana filazantsara, ny vavaka ataon'ny mpiara-manompo na ny mpino. Vavaka mantsy dia afaka miasa amin'ny fotoana rehetra, amin'ny toerana rehetra, afaka mamakivaky vanim-potoana sy elanelan-tany ny vavaka. Antsona ihany koa ny mpino mba haharitra hivavaka ho an'ny mpitoro filazantsara, mba hambabo ny fon'izy ireny an'ilay Jesoa Kristy tompo sy mpamonjy, ahatonga azy ireny hanaiky ny filazantsara ny tompo, ary ihany koa hampahomby ny asa izay ataon'ny apôstôly rehetra. Fiarah-mentana mivavaka raha fehezina no antso ataon'ny apôstôly Paoly eto. Kitro hifaharan'ny fitoriana filazantsara mantsy ny vavaka, ka na iza manao fandaharam-potoana ho amin'ny fitoriana ny filazantsara, ho amin'ny fitetezam-paritra sy tafika masina samihafa, dia tsy maintsy miorina eo ambonin'izany vavaka izany hatrany. Ny vavaka dia isan'ny fiantsonan'Andriamanitra hiara-hiasa, hiara-hiantafika amin'ny mpino, amin'ny mpanompon'Andriamanitra amin'izay mpiantafika, ka hiankina ny fahombiazana ho amin'izany. Asa ratsaroantsika tsara raha niady tamin'ny Amalekita ny zanak'Israely notarihan'ny Josoa tamin'izany fotoana tany anefitra, dia misy ny antokon'olona mitarika tahaka andry Josoa, mitarika ny ady any Akianja. Fa nisy kosa ireo sokajin'olona izay nitokam-bavaka ho azy ireo, dia i Mosesy sy i Arona ary ora izany. I Mosesy dia tsy nitsahatra nanandratra ny tanany, ka i Arona teo amin'ny tanany anila, ary anankiray kosa teo amin'ny tanany anila, mba hahatonga azy ireo andresy mandrakariva. Fantatsika fa raha voanidina ny tanany Mosesy dia resy ny zanak'Israely, fa mandresy kosa izy raha toa ka maharitra mijanona misandratra izany, ary izany nahatonga ireo mpanompon'Andriamanitra raha reraka izy, dia nitady vato hanohanana ny tanany Mosesy. Izany fanohanana am-bavaka izany koa no nilainy
Paoly apôstôly ataon'ireo kristianina tany Roma eto. Mafy ny ady hatrehany. Mety hiatra manaina ary satria mety hisy hisotasota sy hisetrasetra amin'ny maha-apôstôly azy. Dia miantso ny mpiara-manompo izy hifampitondram-bavaka. Ary tsy tamin'ny andro ny apôstôly ihany, fa hatramin'ny andro tsika ankehitriny, antsoina isika hifanometanana amin'ny fitorinan'ny filazantsara. Misy antsoina hirotsaka an-tsehatra ho any an-tanimbolon'ny tompo, anao ny asa fitoriana mahafohy fotoana, andeha hidina any amin'ny toerana izay hiantsoana antsika. Misy ny antsoina mba hanohana ireny mpanompon'Andriamanitra ireny hifanometanana amin'izay hoentim-manana anatanterahana ny asa. Fa misy kosa izay antsoina manokana hahatsiaro am-bavaka, ho mpanoha anara-bavaka, eny tena ho andry hiankinana mihitsy amin'io fitorinan'ny filazantsara. Misy fotoana ny olona manao hoe zay tsy manam-potoana andehanana anao tafika masina, zay tsy mahay an'izany, izay koa nefa tsy manam-bola. Ry havako, ny vavaka sandratra aho tena zava-dehibe, mialo lalana ny mpiantafika ary vody lalana raha teo koa aza ka miantoka tanteraka ny fahombiazana amin'ny fitorinan'ny filazantsara. Ny fitoriana filazantsara zany dia tsy miankina irery amin'ny mpitory, fa miankina amin'ny fiangonana manontolo izay miara-miasa, miara-mientana, mifanohana, mifanampy ary mifampitondram-bavaka raha teo. Tsarovy ary ry havako, mivavaha ka aza mitsahatra indrindra ho amin'ny fitorian'ny filazantsara. Eto am-bavaka ny asa fitorian'ny filazantsara. Dia ho an'Andriamanitra irerian'ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Ry Jesosy Kristy Tompo izay miantoka ny fahombiazan'ny fitorian'ny filazantsara efa natao tamin'ny andron'ny apôstôly sy nandritra ny vanim-potoana na fiangonana ary mandraka ankehitriny. Aminao an-trano no hitondranay ny ezaka rehetra ataon'ny fiangonana, ataon'ny mpanomponao tsiraray avy amin'ny fitorian'ny filazantsara. Pahombiazo Andriamanitra eny amin'ny pahombiazo ka ianao Andriamanitra ambabo fon'olona ho amin'ny fanjakanao. Entinay am-bavaka manokana ireo mpitory filazantsara mirotsaka ao an-tanimboly ao, ireo izay mandao ny ankohonany, ireo izay nandao ny asany, ireo izay nandao ny fianakaviany sy ny tanàna ny aviany avy ka nanaiky ny filazantsaranao. Ireo izay mety hiatrika ny tsy mino, ireo izay mety hiatrika zava-trarotra any am-pitorian'ny filazantsaranao, ampaherezo eny ampaherezonao. Vavaka zahay mba ianao Jesosy no ho toky ampijoroan'izy ireny ka tsy atahotra satria manana anao. Dia ataonay sy angatahanay amin'ny anaran'i Jesosy zany vavaka izany. Misaotra tompoko.